tovavokely iray no maty ary roa hafa naratra mafy vokatry ny lozam-pifamoivozana ny seho atany amin'iny distrika ny antsoi iny any alatsinainy tokony tamin'ny ray ora sasany tolakandro raha ny vaovao azo avy any an-toerana adia fiarakatikaty ra iray no nandona ireto ankizy mpianatra izay andeha hamony sekoly ireto izay nitaingina bisikileta nanao taingy telo tamin'io fotoana io. Fantatra ihany koa fa mpitandro filaminana vao amin'ny zandarimarim-pirenena izay niasa tao Dego ka nahazo famindratoerana ho aty amin'ny atoby mpileovan'ny boeny izay andeha hamonjy toeram-piasana io ilay mpamily ny fiara izay nandona ireto ankizy ireto. Mahakasika ny lozam-pifamoivizana izay nitranga tany Antsoihy omaly, izy io zany a misy miaramila zandarimeri avy amin'ny zandarimeri anankiray niasa tany Diego izy io, de nahazo famindratoerana ankaty hiasa aty Mahajanga. Rehefa teny an-dalana zany a de manana chauffeur ara-dalàna izy, ary izy ihany koa zany a amina sehatra familiana fiarakodia zany ny service misy azy, tena chauffeur mécanicien zany io gendarme io. Fa no ny toerana moa lavitra zany a avy ana Diego mankaty Mahajanga de nifandimby izy teny an-dalana. Ka rehefa tamin'ny ray sasany teo eo zany a tonga tao Antsoihy zareo dia araka ny tatitra voarairay moa zany de misy ankizy mipetraka amin'ny sisin-dalana, misy moa mandeha bisikileta manao double, ka reniko ny torimaso zay aloha zany no araka ny tatitra voarainay hatreto, reniko ny torimaso zany a eo mpitondrana fiara le gendarme io de lasa nanitsy any amin'ilay mpianatra. Mitondra fanazavana mahakasika ny fampiarana ny lalàna amin'io mpamily io avy hatrany araka izany ny commande ny CIGN eto Boeny. Amin'ny gendarmerie zany a tsy misy tombosiala zay ihany koa moa ny targetra de hoe tanindrazana sy lalàna, ampiarana lalàna zany ny olona nanao fandikan-dalàna ohatran'izany. Io moa mbola handeha ny fanadiadiana ho hita eo zany a manahoana ny vokatr' zay fanadiadiana zay, fa raha tena nana fahadisoana araka ny voalazako teo hoe torimaso fa mety hanana ny fanazavany le mpamily na le zay vavolombelona manodidina teo. Fa atreto aloha zany dia tsy maintsy anaovana fampiarana zay lalàna zay a zay nanao fahadisoana na nahatongavan'izao loza mahatsiravina zao. Raha ny vaovao voaray farany dia mbola miady amin'ny fahafatesana ny iray amin'ireo zaza roa naratra mafy ireo amin'izao fotoana izao, raha toa kosa ka miatrika fanadiadiana eny anivon'ny mpitandro ny filaminana ilay zandary na havanydoza.